Miaraba antsika rehetra manaraka an'izao fandaharana zao a ao anatiny zao fahatratrarantsika ny faefatra ambin'ny folo ny volana febroary zay Saint Valentin moa no fahazoantsika azy na ny fetin'ny mpifankatia ary am'ty zao fandaharana zao a dia tiako no resaka manokana am'ireo eny amin'ny anjerimanontolo sy ireo terminal na lay mialoha ny anjerimanontolo a izany. Lohateny lehibe no resantsika anatin'ny fotoana fohy ary ataoko fa ahalianatsika zany dia ny fiomanana ho amin'ny fanambadiana tsara fana. Le fana zany dia tahaka an'iray antsika mamana reny fitaovana sarobidy tahaka ny telefaonina sarobidy rehefa tsara fana dia mahavita zavatra tsara ary ao anatin'izay dia ny lafiny ara-pahasalamana no resantsika. Etem-piandohana ary dia raha miresaka fana antsika eo amin'ny olombelona dia mety fana ara-panahy zany a, ara-tsaina, ara-petsepo, ara-tsosialy fa ny tena ngeza be ho resantsika ary songantsika androany dia ny fana amin'ny lafiny ara-batana ary zay le fana ara-pahasalamana resantsika. Rehefa am'izao hoe Saint Valentin zao zany na ny fetin'ny mpifankatia moa zany dia hoe fitiavana no resahana. Dia ndao hoe atao hoe rehefa tia zany dia ahoana? Inona ny tohiny? Ary fantatra koa ankehitriny fa betsaka ny fanambadiana no azo atao hoe tsy milamina ary tsara ho fantarina koa zany atem-piandohana fa atsika io rehefa teraka dia avy hatrany efa omeny lay nahary atsika ao anatintsika ao a, misy angovo ao, efa misy harena koa voninao, misy fanompiazam-pahasoavana maro samihafa zay omena atsika sahady hatrany amin'ny fahaterahana zany. Ary zay ny antony hoe andao hojerena le fahana. Ary eto koa nefa dia mametra-panontaniana hoe inona moa zany tokony handaniana fotoana kokoa zany rehefa alohan'ny andeha hiditra ao anatin'ny fanambadiana. Zava-misy mantsy dia na ny fotoana na ny vola dia lany amin'ilay andro fanaovana lanonam-panambadiana iny ny ankamaroan'ny zavatra rehetra kanefa ny aorianan'ny fanambadiana dia ahoana? Eto zany dia ao anatin'izay fampidirana zay ihany dia za hoe tsara raha manapa-kevitra ny ho matotra avy hatrany amin'ny zavatra rehetra. Ny fahombiazan'ny fiainana manko dia fahamatorana. Ary izy io dia ny tenin'Andriamanitra ny Baiboly dia milaza hoe ao amin'ny Matthieu 5:17 manao hoe fa aoka ny teninareo eny, eny, tsia, fa zay mihoatra noho izay dia avy amin'ny ratsy. Mazava zany. Lay fahamatorana zany dia fanapa-kevitra mihitsy. Rehefa eny dia eny, rehefa tsia dia tsia. Ary mbola amafisina amin'ny toko sy andininy hafa fa tsy eo ihany fa ao amin'ny Jakoba 5:12 dia hoe fa mihoatra noho ny zavatra rehetra ry rahalahiko aza mianina na amin'ny lanitra na amin'ny tany na amin'izay fianianana hafa akory aza. Fa aoka ny fanaikainareo ho eny ary ny fandavanareo ho tsia fa andao hiara-ny fitsarana ianareo. Mazava zany rehefa miresaka hoe matotra dia tsy misy azo ilazana azy afa-tsy hoe manao tokony ho izy na tsia ary na tsy manao mihitsy zany amin'le izy fa tsy misabaka amin'izy roa. Ny resaka fahana atsika rehefa fahana zany moa zany amin'ny telefaonina angamba no ahafantarantsika azy matetika hoe rehefa tsy ampy intsony ny fahana amin'le herinaratra zany no tiako tenenina amin'io dia hoy isika hoe low bat. Ary ty low bat ty dia miseho kosa ty eo amin'ny tokantrano. Ary rehefa teraka atsika ho za teo dia misy hery omen'Andriamanitra ny olombelona satria asany isika. Andriamanitra tsy manao zavatra kitoto zany mihitsy fa tonga lafatra. Na dia eo zany ny asan'ny atao hoe ilay ratsy zay miezaka manala an'izay hery zay ary zay no resantsika zao zany fa ilay ratsy zany na Satana dia mampihena ny heridika mpahombiazana ao anatinao. Raha tanora anao mihaino anazy zao dia feno hery ny tanora. Kanefany ilay ratsy araka ny resaka dia manala tsikelikely zany hery zany. Ary raha milafiny ara-pahasalamana zany dia misy zavatra tahaka izao zany ho resantsika zay mampatonga low bat ny olona anankiray dia voalohany ny zavatra miseho rehefa amin'ny tony
fetiny mpifankatytony misy fananana mihitsy hoe fanoroana faran'zay ela anomboana ny fanoroana voalohany sy ny sisa eo koa zany ny firaisana ranofo ao anatin'izay fa androantsika de songadintsika kely asongadina tsara lay mety ho fanoroana voalohany ho hitondra inona moa zay na le firaisana voalohany mety ho inona izay mariana moa zany fa raha miresaka ty fanoroana voalohany ty dia misy an'le hoe fanoroana am'vava am'vantana i le hoe baiser humide raha atao migasy zany dia misy zavatra mando zany fiampita zany amin'io amin'ny fanoroana io dia io moa zany lay rano zay mahatratra any amin'ny 6 mililitre rano mihitsy zany ao anatin'ny 2 minitra kely fotsiny resantsika io no ifampizarana io zany am'izay misy protéine koa tadio fa protéine dia mitondra karazana mety aretina izy mety karazana zavatra maro samihafa zay mety manakorotana ny vatantsika izany ao koa zany ahitana reny singa organika isan-karazany be de be ao anatiny ao ahitana tavy koa le izy ao anatiny ao ary efa fantatra ny rehetra fa misy chlorure de sodium na chlorure na sodium ao anatiny ao fa zay eo ihany fa ny mba tiako sariana saitsika zany indrindra fa am'lay hoe noroka voalohany mihitsy zany satria lay mpifankaty zany na reo le olon-droa amin'iny voalohany iny dia samy manana ny karazana zavatra ao anaty vavany ao izy zay lasa ifamindra zany zay zavatra zay ao anatiny io ary raha mijery ny bakteria mety andeha eo de nelanelany 10 tapitrisa hatrany amin'ny 2 lavitrisa mety andeha ao avokoa ary ao anatin'izay dia mahatratra any amin'ny valo amin'ny 700 ny karazana bakteria zay mety afaka ifanakalo eo anatin'ireny le olona le tia manao oroka mavitrika zany hoe le maharitra reny zany ary soiany fa ny 500 dia azo lazaina hoe tsy mitondra aretina ary mbola fitiavan'Andriamanitra atsika zany raha ohatra tena jerena kanefa misy sasasasany kely am'ireo fotsiny mba jerentsika fa mitondra vokatra ratsy ary io zany no isaritana ny saina zany le hoe ohatra zao le Helicobacter pylori zay hain'olona mihitsy izy io dia atao hoe tony le hoe bakteria zany miditra amin'ny vava dia mivoaka ry amin'ny famaranana ny lalan-kanina ry zany azontsika ny tiako ambara am'zany de miverina aty amin'ny vava indray izy rehefa avy eo mazava ho azy zany fa ity bakteria anankiray aty zany raha ifamindrana zany de azontsika am'zany hoe tsy eto amin'ny vava ihany zany fa efa mavita ny lalana ary izy de miverina ary indray de mifamindra eo de azo lazaina hoe tsy zay kory ny zavatra tsara azo lazaina hoe iverina hoe raha raisina moa vava de finanana zany de azo lazaina hoe mihina tsy fihinana ihany zany am'izay lafin'izay zay anankiray zany zao no ilana fitandremana fantatra zany rehefa hiditra am'ty fifankatiavana ity ary zay mila le hoe matotra rehefa eny de eny rehefa tsy de tsy fa sady tsy hoe eny ny tsy dia arakaraka ny mahabetsaka zany lay olona zay ifandray am'le olona anankiray zany dia mazava ho azy fa be koa ny famindrana am'izay fotoana zay ary sanatriany zany hoe de ihinana ny tsy fihinana amin'ny be de be isan-karazany tsy zay ihany koa nefa ny am'ty fanoroana ty fa misy resaka homamiadana koa ny izy ty raha sanatria satria tsy misoratra eto amin'ny andrina hoe azon'lay hoe hepatite B na hepatite C le olona fa raha azon'izay dia mazava ho azy azon'ny hepatita le olona fa rehefa ela ny ela de mety ho vonino mamiadany aty zany olona izany andao verenantsika kely koa le Helicobacter pylori resahako teo fa izy io dia manome ny aretim-bavony koa izy miaraka amin'ny zavatra hafa marina zany fa rehefa mahazo am'ilay faritra manokana zay ao amin'ny vavony ao izy de mety hanome ho mamiadana koa izy hitantsika am'zany fa mila fitandremana zany ny fahasalamana ary ro aretina zany resahako reo de tena mampiaina ny herim-batana mihitsy reo hoe
ary reo no tsy hafana miary ara-dalàna rehefa azony zany ary tsy hafana manao zavatra be dehibe mihitsy ary ny tena marina de atsika am'zany fa tsara zao faefatra ambony folo ny volana febroary zao zany mba iresahantsika an'zany zavatra ohatran'zany inona moa zany ny tanjona rehefa fampiresaka salan'zao de mazava ho azy mba hananantsika fanambadiana salama maharitra ary mandritra ny androm-piainana reo aretina resahako teo reo manko de aretina mampisaraka rehefa tara ny fitsaboana azy ary tsy maharitra zany ary ao anatin'zany tsy fahasalamana zany dia hita mihitsy ny olona fa tena sahirana fanafody efa lafo sy ny sisa ahoana ary atsika ve zany eritreritra hoe de tsy fankaty zany tsy fanoroko ave zany tena fanontaniana tsara zany apetraka atsika zany fa tsy zany any fa za mbola te isitona koa ny saintsika am'reny firaisana voalohany reny zay nyvonjovonjena tsy voahevitra tsara tsy tena eny fa dia natao teny le izy noho ny zay ngamba no zavatra nyseho fa azadino fa am'izao fotoana zao dia misy lay hoe lay virus zay mitarika ho amin'ny homamiadan'ny vozony tranonjaza io le HPV izy atsika na hoe human papillomavirus zay efa tena misy zany ary tsy afenina ntsony marina fa misy zavatra hafa ilaina mba hampatonga hoe ho lasa homamiadana le izy kanefa raha le olona niarahanao zany nisy an'izay de nahazo an'izay anao de efa manomboka zany le tantara ho any am'ilay hoe tantara ny homamiadana rehefa aveo amin'ny vozony tranonjaza hitantsika am'zany fa santionana fotsiny resahako tsy mampatahotra anatin'zany zavatra zany fa azo lazaina hoe tsara ho fantatra anatin'izao fotoana zay atsarovan'ny olona maneran-tany mikasika an'izany hoe Saint Valentin na hoe fetiny mpifankatia izany na zany naty zany de zao hatrany edena ka hatram'izao dia ny fanambadiana dia tsara manambara azy fa naorin'Andriamanitra izany ary natao zay anomezana zay ilainy ny andaniny sy ny ankilany ny lehilahy sy ny vehivavy am'izay filana mety eo amin'ny lafiny ara-batana ara-petsepo ara-tsosialy ara-panahy ary zay natao hoe ivo ny fiainan'olombelona ankehitriny koa ary izany fanorenana nataon'Andriamanitra zany hatrany sahedena izy io ary raha manaraka tantsika fa angamba mbola misy fotoana zay mbola andalianantsika an'zany fa ny tena zava-dehibe ao anatiny de tsotra raha voavitan'olombelona raha voavitan'Andriamanitra ny olombelona dia nanamasina azy izy ary tsy niandrela dia niditra tao anatin'ny tokantrano zany olombelona izany ary eto a dia tiako no milaza fa tena zava-dehibe zany zavatra miseho zany satria tsisy fotoana lava be nananaka andramana zany fa fotoana fiomanana ary zay mba tonga teo ny teny hoe mba anana fahana tsara zany dia nomena ireny satria nahoana izy atsika satria tsotra kely mba ho tsara fahana le fanambadiana zany hoe misy didy sy fitsipika ara-pahasalamana zany tokony arahana tsara satria lafi mikely fotsiny ara-pahasalamana resahantsika io mba ho salama lay mpianakavy rehefa ao anatin'ny tokantrano izany lay mpanambady ao anatin'ny tokantrano ary zava-dehibe ny azahoana an'izany ary zay no sotomako ny saintsika tamin'ireo aretina kely sy le zavatra tsy fihinana hoanina sy ny sisa ny resahako teo zany mba hahafahantsika zany mahazo tokantrano salama tsara ao anatin'izany mbola betsaka ny tianambara kanefa de zao ndao farapaharanana sady le izy raha mijery atsika eo amin'ny Exodus 5:10 dia zao ny voalaza Exodus 5:10 ka 9:20 zao ny voalaza ka hoy izy raha zoto iain'ny feon'ny Jehovah Andriamanitra ao ianao ka anao zay mahitsy eo masony sy iaino ny lalàny ary tandrina ny didiny rehetra de tsisy ataoko aminao ireny aretina rehetra ireny zay nataoko tamin'ny Egyptianina fa izao ny Jehovah zay manasitrana anao ny anisan'ny aretin'ny Egyptianina dia aretina tsy fitandremana eo amin'ity fananahana ty
eo amin'ny firaisan'ny lahy sy ny vavy zany ary ngamba fatatsika ny tantara fa na ny manana ny maizy azy tam'izany lay vehivavy zay tao Daniel no Josefa no ny asa de hitantsika le fiantsona manokana dia santionany reny amin'ny zavatra maro ny seho tamin'ny fiarahamonina tam'izany zany hoe tsy amin'ny fotoanany mialony fotoana mbola tsisy fanapahan-kevitra zany dia tsisy fiarovana ao anatin'izany fa rehefa manapa-kevitra ianao ara-dalàna efa maty-paika avokoa ny zavatra rehetra dia hoentina eo amin'i Jehovah tahaka ny Adama sy Eva ary zay le hoe fanamasinana anie ary raha tena dinena zany de zao atsika io dia ohatran'le manao jeu ihany de zao tena mila aktivena zany le jeu de iny fotoana iaktivena azy ary rehefa aktive tsara zany de maninona ny aorinany play zany hoe afaka manao zay tokony fanao rehetra ary voalazan'ny baiboly zany ka dia zay no tondrako antsika androany mba ho salama zany dia tandremana ny fanapahan-kevitra rehefa hiditra dia tena miditra fa tsy sady miditra no mivoaka de tsy mahazo ny fiarovana isika ao anatin'izany fifankatiavana izany ataoko fa ilay nahary no omba antsika rehetra omba ny tanora rehetra ny eno ary andray ny fanapahan-kevitra eo ambany fahasoavana faly miarabantsika tanora ary manona ny fiadanan'ny tompo amintsika inkoa amin'ny alalan'izao fandarana manokana izao zay ampitana afatra ho antsika tanora indrindrandrindra mahakasika ny fitiavana ilay loha hevitra zany zay ifamizarantsika de hoe ny tena fitiavana marina resaka tanora resaka fitiavana dia tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny resaka firaisana ara-nofo satria zavatra iainana sy raha mahita ankehitriny izany toe-javatra izany inona no ambaran'ny ten'Andriamanitra inona ny tadalana zay omeny ten'Andriamanitra atsika tanora mahakasika zany hoe tena fitiavana marina izany anisan'ny olana zay atrehan'ny tanora mpitovo ankehitriny mantsy ka mamiteraka fahasimbana fanapotehana mihitsy fandravana eny mefara amin'ny famoizam-po mihitsy aza na de ireo zay efa anatin'ny fanambadiana ihany koa aza dia tratran'izany toe-javatra zany ity resaka fitiavana ity kanefa azadino ry tanora namana fa Andriamanitra dia fitiavana ary ny tena fitiavana marina dia avy amin'Andriamanitra mazava ho azy koa aiza zany ny tena olana ary ahoana ny atao mba iainana an'izany hoe tena fitiavana marina izany enary hatrany am-piandohana zany izy ity dia efa napetrak'Andriamanitra mazava tsara ny mampiavaka ny tena fitiavana marina sy ny sandoka dia ao amin'ny Genesisy 2:2 sy ny 7 no ahitantsika an'izany toe-javatra izany mazava tsara ny napetrak'Andriamanitra ao amin'io ten'Andriamanitra io dia miseho amin'ny alalan'ny fankatoavana ny tena fitiavana marina satria ny ten'Andriamanitra hoe ny azo rehetra eo amin'sa dia azo nareo hinanana avokoa ny azo eo avoan'ny sa dia aza hinanana izany azo io izany ny zavatra nyseho nefa le havana malala dia novain'ny Satana ilay taridalana zay nomen'Andriamanitra zao tsara Andriamanitra mametraka taridalana mba hiainan'ny olombelona zany hoe fiadanana fiainana fahasambarana izany ao anatin'ny fitiavana fa novain'ny Satana ilay taridalana zay nomen'Andriamanitra ka nitaonan'ny olona izy mba tsy akato lay ten'Andriamanitra dia izay zany le fitiavana sandoka zay miankina amin'ny filana reo retsika ara-batana no mifehan'le fitiavana inona tokoa moa zavatra miseho dia ao amin'ny Genesisy 2:1 de izy volazan'ny ten'Andriamanitra hoe aritan'ny raha vehivavy fa tsara ho fihinana le azo
hazo sady mahafinaritra maso matsiritra ampahendry dia nanotazany vony lay filana zany no ny baiko ny fitiavan'ny olombelona fitiavan'ny adamaseva ny filana tao anatiny ny faniriana ny filany maso na injery matsiritra mahafinaritra ny maso tsara fihinana mahafinaritra de zay no ny baiko lay fitiavana dia tafalatsaka tao anatin'ny fahotana ny olombelona zay zany ny lesona voalohany raisina ry tanora namany ny tena fitiavana marina dia miseho amin'ny alalan'ny fankatoavana miseho amin'ny alalan'ny fankatoavana ndao hiditra lalindalina atsika misy teboka vitsivitsy zany zay fampisarantsika ao anatin'ity lohahevitra ny tena fitiavana marina ity araka ny taridalana zay omeny tenin'Andriamanitra voalohany ary de ny hoe Andriamanitra dia fitiavana ao amin'jaona voalohany toko efatra andininy fahavalo tapany faharoa misy an'izay teny izay manamafy ny zavatra niseho any amin'ny Genesis toko voalohany andiny faina amby roapolo hoe ary Andriamanitra namorona ny olona tahaka ny endrik'Andriamanitra namorona anazy zany hoe inisiativa n'Andriamanitra ny famoronana ny olona tahaka ny endriny inona moa le hoe endrik'Andriamanitra Andriamanitra dia fitiavana dikan'izay avy amin'Andriamanitra zany le fitiavana satria inisiativa avy amin'Andriamanitra ny namorona ny olona hanana ny endrik'Andriamanitra hanana fitiavana zany dikany zany hoe ny tena fitiavana marina zany dia tsy miainga avy amin'ny olombelona tsy avy amin'ny olombelona mihitsy no hipoiran'ny tena fitiavana marina sy ny endrikany fa avy amin'Andriamanitra tsy ny olona zany no manome endrika ny tenany ka hoe za zao no ataoko am'izay ohatran'izao ny endriko tsia fa zay le hoe Andriamanitra no namorona ny olona tahaka ny endriny Andriamanitra no nanome endrika ny olona zay le izy raha zavaina fa tsy ny olona no nanome endrika ny tenany dikan'izay tsy avy amin'ny olona ny mamaritra ny atao hoe tena fitiavana marina lesona raisika avy amin'Andriamanitra ny tena fitiavana voalohany zay lesona faharoa noforonina tahaka ny endrik'Andriamanitra ny olona zany hoe natao hanana fitiavana marina le tena fitiavana marina avy amin'Andriamanitra ny olona ary ny lesona fahatelo zay raisika de hoe tsy ny olona no mamaritra ny tena fitiavana marina fampiarana ary ahoana fampiarana zany eo amin'ny fiainana indrindra ho an'ny tanora ho an'ny mpitovo de zao ny tena fitiavana zany dia tsy avy amin'olombelona dikan'izay tsy avy amin'ny ray aman-dreny ka hoe ny ray aman-dreny no mandrisika ny zanany mba hiditra amin'izany fitiavana zany hoe ianao efa fito taona ianao ve de mbola tsy manana fitiavana foana manina raha manomboka mitaditady namana am'izay tsy avy amin'olombelona le fitiavana azadino zay le fampiarana dikan'izay tsy miankina amin'olombelona ny tena fitiavana marina misy anko zany ao anatin'le fampiarana de hoe lay ray aman-dreny mihitsy no mamaritra fitiavana ny fitiavan'le zanany le ray aman-dreny mihitsy no mamaritra ny fitiavan'le zanany hoe ry no mety aminao ry zao no tena mety aminao ry olona ry ohatran'izao ry havana malalo azadilo le ten'Andriamanitra ny tena fitiavana marina dia tsy miankina na voafitran'ny zavatra anankiray ohatra asa io na fananana io na diplôma io sisisy ka hoe no zay toe-javatra zay no mahatonga n'lay tanora hirotsaka amin'ny resaka fitiavana no le hoe tsara be tsara ny asan'iny olo iny manana asa tsara izy iny tena aloha ranga hiditra amin'le fitiavana na hoe manan-karena manan-katao na hoe manam-pahaizana tena manana diplôma ambony tena tiako zao raha mba iny no olona izay iarahako ny tena fitiavana marina tanora tsy miankina amina zavatra ny tena fitiavana marina enary ny fitiavana mody zany dia tsy misy fepetra sans condition
zay zany ny fitiavana koa hitana voalohany to fahatelo ambin'ny folo andiny voalohany ka hatrafatelo no mamatra zay ena miditra am'tepoka manaraka tsika zany de le hoe ny tena fitiavana marina dia tsy miova ary ara-dalàna be zany satria avy amin'andriamanitra tena fitiavana marina andriamanitra ve miova andriamanitra tsy miova dika zay ny tena fitiavana marina dia tsy miova ihany ko tsy miova zany izy io de manamafy an'izany moa zany ny tena andriamanitra amin'ny Jeremia toko fahatelo raika amby telopolo de fahatelo hoe tany lavitra tany no nisehony Jehova tamiko nanao hoe fitiavana mandrakizay no nitiavako anao fitiavana mandrakizay no nitiavako anao koa izany naparitako famindrapo aminao eny ary fanazavana zay azontsika mena tompo de zao rehefa nanao vady ho an'ny Adama Andriamanitra dia namorona vehivavy izy tsy niova Andriamanitra tateorina ka lasa nanao zavatra hafa ohatra ka lasa nanao lehilahy na hoe nanaiky lehilahy ho vadin'ny lehilahy na vehivavy ekeny ho lasa manambady vehivavy ny tena fitiavana marina tsy miova jelo sara zavatra misy zany iainantsika ankehitriny indrindra tanora tandremo anivon'ny tanora indraindray tafalatsoko anatin'izany tanora dia mety misy fanazavana na fialatsiny na fanamarinana zay omena hoe ka zao no mahatonga na ifidy anty tovolahy tya mba iarahana kanefa ianao lehilahy na tovavy miaraka amina tovavy tsy misy fanazavana avy amin'olombelona azo omena satria ny tena fitiavana marina de tsy miova avy amin'Andriamanitra satria Andriamanitra tsy miova de tsy miova anko ny tena fitiavana marina lehilahy ray vehivavy ray zay ihany tsisy anko zany hoe lehilahy ray de afaka amin'ity vehivavy maromaro tsy miova ny tena fitiavana marina zay izy fa lehilahy ray vehivavy ray zay no namorona an'Andriamanitra ny tena fitiavana marina dika zay ny tena fitiavana marina dia mitoetra mandrakizay tsy miovaova na inona toe-javatra zay misy eo lesona raha isika ary mahakasika n'io teboka faharoa io de ny hoe torohevitra ny baiboly mba tsy ho tafalatsaka amin'ny fitiavana miovaova zay raha mahita ankehitriny de misy an'le ten'Andriamanitra amin'ny tonokirany Solomona toko fahatelo andiny fahadimy manao hoe aza manaitra na mamoa ny fitiavana raha tsy efa sitrapony manana fotoanany avokoa izy ny baiboly ny zavatra rehetra fa tsy hoe taitaitra ianao de tapa-kevitra ity olona anankiray avy eo taitra indray nahita olona hafa hitanao fa etin'le filana hita maso mahafinaritra mahatsiritra de lasa niova indray tandremo tsy miova ny tena fitiavana marina ena lesona faharoa zay raisika de ny hoe ny manana ny fotoana ny zavatra rehetra ampitoteny toko fahatelo andiny voalohany misy an'izay manana ny fotoana ny zavatra rehetra dikan'izay ankino amin'i Jehova ny fitiavanao dia miandrasa an'Andriamanitra ny tena fitiavana dia maharitra ny zavatra rehetra mino zavatra rehetra manantena ny zavatra rehetra ndao anao fampiarantsika ary anao fampiarana ny fampiarana zay raintsika zany dia ny hoe raha misy olona roa vao ny fankaty tonga dia vao ny fankahita azafady raha misy olona roa vao ny fankahita tonga de taitra de tonga de ny fankaty izy ireo de mila mandinika tsara aloha ary manontany an'Andriamanitra amin'Andriamanitra zany tsy misy le atsotsika hoe coup de foudre raha izitsika hoe tena tonga de taitra vao na fankahita tonga de taitra ny zavatra nitselatra de iny fa tonga de lasa iny fa nikambana de mifamboraka fitiavana tsy izay no amin'ny baiboly tompoko fa naka fotoana Andriamanitra naka fotoana de hitantsika zany amin'ny Genesisy toko faharoa fa napatorian'Andriamanitra ny Adama napatoriana de avy eo niasa Andriamanitra namorona vady ho azy zay zany le izy ry havana malala dia avelao Andriamanitra hiasa eo amin'ny fiainan'ny tanora ena ary teboka fahatelo zay
horaisika de hoe ny tena fitiavana marina dia mamonjy ny tena fitiavana marina. Jaona voalohany toko fefatra andininy 10 no milasany zany. Tsy misy mana fitiavana belona zao de manolotra ny ainy amonjy ny sakaizany. Ao amin'ny Genesis toko 7:1 de miresaka ny amin'ny nanotany Eva no ninana le voankazo voalohany indrindra. Mampietrehitra ny toe-javatra satria inona zavatra an'seo? Rehefa nanoty Eva tamin'ny ninana le voankazo dia volaza fa nomeny koa ny vadiny. Fa mampietrehitra tonga de nandeha ho azy ny tanany Adama nandray le voankazo avy any amin'ny Eva de tonga de ninana. Tsy fantatra, tsy voalaza amin'ny Baiboly hoe mba nanontany ve Adama hoe Eva, inony ty? Taizany nalainao ty? Nga tsy le voankazo noraran'Andriamanitra izy ty? Fa ohatrany tsy fantatra e, mampietrehitra zany toe-javatra. De inona zavatra an'seo? Azo resy. De ninana koa i Adama. De samy nanoty izy mivady. Zay samy niara nanoty izy mivady. Tsy fantatra hoe mety noho ny fitiavany Adama ny Eva na tonga ny Adama tonga de nanaiky inona le voankazo ihany koa, satria fantatra Adama fa ho faty Eva araka le ten'Andriamanitra ho faty tokoa ianareo amin'ny andro zay hinananareo azy. Ka fantatra Adama hoe le voankazo iny de mety nala elo ny fony Adama de tena ho faty zany Eva de lasa zare indray zany zao de tsy misy namana indray ve zany zao sisa. Tsy fantatra riavana malala hoe nanao sakrifisy ve zany Adama. Kanefa mampietrehitra sakrifisy ho amin'ny ratsy. Sakrifisy ho amin'ny ratsy ny Elizy e, satria fahotanana le nataony Eva e, fahotana. De iny koa i Adama fa niaraka nanota tamin'ny Eva tao i Adama. Ny tena fitiavana marina zany dia tsy vokatry ny fihetseham-po io e. Tsy mandeha araka ny fihetseham-ponao fotsiny ka mampalahelo anay izy fa alao zay hiaraka e. Alao tsy maninona zay mifankatia fa satria izy mampalahelo. Tsy mandeha amin'ny fihetseham-po ny tena fitiavana marina. Zay zany le izy e. Koa ny hitana voalohany toko 7:10 de fahitapa voalohany sy ny 5 tena mazava tsara hoe ny tena fitiavana marina dia manao zay tsy mahamendrika, tsy manao zay tsy mahamendrika. Zay ny tena fitiavana marina, tsy manao zay tsy mahamendrika. Rehefa hitanao fa zavatra tsy mahamendrika dia tsy manao an'izy ianao. Tahaka ny ataony Adama, fantany hoe nanoty Eva de tsy inkoa anao fa miara manota am'le olona zay tianao. Zay ny Elizy tanora e. Le fantatrareo fa fahotanany firaisana ranofo ivela amin'ny fanambadiana, alohan'ny fanambadiana de tsy miara manao ao. Zay ny tena fitiavana marina. Satria voalaza amin'ny Baiboly tsy manao zay tsy mahamendrika. De faharoa ihany koa voalaza amin'ny toko 9 tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana fa miara mifaly kosa amin'ny fahamarinana. Zay tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana. Hita fa tsy fahamarinana le zavatra atao, fahotana le zavatra atao de miara mifaly ao. Ny tena fitiavana marina tsy miara mifaly amin'ny tsy fahamarinana fa miara mifaly kosa amin'ny fahamarinana. Mahafinaritra zany ten'Andriamanitra zany a. Lesona raintsika de hoe ny tena fitiavana marina zany de mamonjy amin'inona? Mamonjy amin'ny fahotana, mamonjy amin'ny faharatsiana. Zay ny tena fitiavana. Karaha ohatra hoe misy tanora lehilahy tovavy miaraka amina tovavy ka iny fa mitady ho tafalatsaka any amin'ny faharatsiana, mitady ho tafalatsaka any amin'ny fahotana. Ny tena fitiavana marina mamonjy amin'ny faharatsiana. Hoe faharatsiana io ndao mialitsika, ndao tsika tsy hanao an'izay fa faharatsiana. Zay ny tena fitiavana marina. Fa tsy hoe vao maika miara mifaly ao de miara miroboka ao. Tsy zany zay e. Ny tena fitiavana marina mantsy dia ny manolotra ny ainy, amonjy tahaka nataon'i Jesosy. Vonona nanao sakrifisy mba tsy hanaovana fahotana dia manao sakrifisy ianao mba tsy ho tafalatsaka amin'ny
faratsiana sy ny fahotana. Fampiarana azy tsotsotra, fampiarana tsotsotra de ny hoe raha misy tanora anankiroa zany a mifankaty ka tsy faly ny anankiray satria tsy manaiky ny fangataly anankiray, ohatra hoe mangataka le ray mba tianao firaisana aranofo aminy dia tsy manaiky le anankiray ny anao an'izay de tezitra le anankiray dikan'izay tonga de ialao avy hatrany. Tsy tena fitiavana marina io, tsy tena satria ny tena fitiavana dia miara-mifaly amin'ny fahamarinana ary tsy manao izay tsy mahamendrika araka ny volazany ten'Andriamanitra. De na koa fanotra amin'izay na samy manaiky ary le izy anankiroa, fanaiky zany izy anankiroa, ndao ary ndao nao firaisana aranofo ndao ary mety le tovovavy mety le tovolahy de ao miara-mifaly am'le fahotanao sy le faratsianao. Mazava amin'ny Baiboly tsy tena fitiavana marina ireo no itiavan'ireo olona anankiroa reo. Zay zany le izy le tanora de anjarantsika ny mandinika an'izany rehetrarehetra. Ena faraparanantsika ty afatra ty betsaka zavatra azo ambara fa voafetra ny fotoanantsika de ny hoe ny misy le lalàna volamena haitsika zany dia tiavan'i Jehovahandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra voalohany, ny faharoa tiavana manao tahaka ny tenanao. Dikan'izay tsotra ny afatra ny tena fitiavana marina dia mitaona anao ho tia an'Andriamanitra. Zay mitaona anao ho tia an'Andriamanitra, anana fitiavana an'Andriamanitra. Dikan'izay mazoto mivavaka, mazoto makany am-piangonana, mamonjy fivoriam-bavaka. Zay zany ny ahafantarana ny tena fitiavana marina, fitiavana mitaona ny hafa hanana fitiavana an'Andriamanitra. Ohatra raha vao hoe misy mpifankaty de ndao tsika tsy makany am-piangonana maninona raha ndao tsika andeha hitsangatsangana any tsika roa nefa misy fotoana any am-piangonana, misy fiaraha-mivavaka any am-piangonana de lasa makany amin'ny toeran-kafa ry havana malala, ry tanora tokony efa tonga saina ianao amin'izany rehetrarehetra zany hoe inona moa zany ny ataon'ity tovolahy ty amiko, zaho entiny manalavitra an'Andriamanitra, zaho entiny tsy fandray amin'Andriamanitra. Le Andriamanitra zay loharan'ny fitiavana de mitominy ianao hanalavitra an'Andriamanitra, mitominy ianao tsy fandray amin'le Andriamanitra. Zay zany de efa famantarana fa tsy tena fitiavana marina ny ao anatin'ilay mpifankaty amin'izay fotoana izay. Le faharoa zany de hoe tiavana manao tahaka ny tenanao, tiavana manao tahaka ny tenanao. De misy le ten'Andriamanitra zany zay milaza amin'ny Korintiana 1:7-15 de izy izy hoe satria mitovy endrika zany ny olona noforonina tahaka ny endrik'Andriamanitra de ny fitiavana, ny tena fitiavana marina dia tian'ny tenany, tian'ny hafa tahaka ny tenany. Zay le izy, tian'ny hafa tahaka ny tenany, tahaka ny nataon'ny Adama nolazainy tany Edena rehefa nentina teo aminy Eva amin'ny Genesis 2:2 milaza zay ny 3:20 de ozy izy i Adama rehefa nahitan'ny Eva taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity, tenako ihany ty olona ty. Zay le hoe tiavana manao tahaka ny tenanao. Zay ny tena fitiavana marina ry tanora malala. Zay zany dia zay rehefa tsy mihevitra anao izy tompoko de efa mandinika ianao manoloana an'izay. Fa raha ohatra hoe nenazy foana ny tiany ndao rehefa tsy manaraka an'le tiany ianao zany de ohatrohatran'izay izy manao fihetsika hafahafa izy dia efa mailo ianao izy ny fiteny tanora ny amin'izay rehetra zay. Fa ny tena fitiavana marina de tia ny hafa tahaka ny tenany, tia ny namany tahaka ny tenany. De ny namany anefa ianao le namany, ianao le tiaviny io de ianao zany mila tiany tahaka ny tenany de ohatrohatran'izay le izy. Faranantsika ary lay lohahevitra zay velabelantsika dia aka ohatra anankiray tsika amin'ny tianantsika azy
de ny tantarany Samsona izany. Haitsika tsara angamba zany tantara izany. De ny hoe niteny tamin'ny ray aman-dreniny Samsona, voalaza ao amin'ny mpitsara misy an'izay tantara izay. De mpitsara toko faefatra ambin'ny folo andihy fahatelo, de zao no tenenin'ny Samsona hoe fa hoy ny rainy sy ny reny taminy, moa tsy misy vehivavy va eto amin'ny zanaka vavinao na ato amin'ny fireneko rehetra no dia mandeha makavady ana Filistina tsy mifory ianao. Ny valitenin'ny Solomona i Samsona azafady ao amin'ny mpitsara toko faefatra ambin'ny folo andihy fahatelo, de zao no valitenin'ny Samsona, izy no alao ahy fa izy no mahafinaritra. Ry tanora malalo, moa ve tsy zany ny zavatra iainana ankehitriny? Izy no alao ahy fa izy no mahafinaritra, izy no tiako fa izy no alao ahy. Na de fantatra aza fa tsy manaraka an'le taridalana nomena ny ray aman-dreniny Samsona zany, dia mametraka an'le taridalana zay ny natao napetraka nomen'Andriamanitra. Hoe zao ne Samsona le no voalaza an'Andriamanitra, zao le taridalana zay napetraka Andriamanitra. Za tsy mila an'zana e. Izy no alao ahy fa izy no mahafinaritra. Ny filany nofo no ny feny fitiavan'ny Samsona, ny filany. Ny tena fitiavana marina zany de tsotra, manaraka ny prinsipa'Andriamanitra. Ataoko fa azontsika tanora tsara zay teny zay. Manaraka ny prinsipa, manaja ny prinsipa'Andriamanitra ny tena fitiavana marina, fa tsy attirance physique, araka ny teny Samsona hoe izy ny mahafinaritra. Zay le izy. Ao amin'ny obolana toko faha 1 andihy faha 30 moa zany de manamafy an'izay, de milaza manao hoe fitaka ny hatsaran-tarehy, fitaka ozy izy ny hatsaran-tarehy. Voalaza ny ten'Andriamanitra zany ry tanora malala. Famitiana ary famarana. Andriamanitra dia fitiavana. Dikan'izay tsara indrindra ny zavatra rehetra noforoan'Andriamanitra. Anisan'izany ny fanambadiana. Satria Andriamanitra mihitsy no nanome vady sahaza ho an'ny Adama ary nitondra azy hoe ho aminy. Araka ny voalazan'ny Baiboly ihany koa milaza fa lova avy amin'ny Jehovah ny vady endry, avy amin'Andriamanitra ny vady. Dikan'izay raha avana malala dia zao, raha avy amin'Andriamanitra ny tena fitiavana marina dia andeha hiankina amin'Andriamanitra. Zay, andeha hiankina amin'Andriamanitra, andeha apetraka eo amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Dia mirahasoa ho an'ny mpitovo rehetrarehetra mba ho mpitovo hanaiky ny fitarian'Andriamanitra, dia ilay Andriamanitra ny fitiavana dia ho tanteraka ny fikasana rehetra. Raha inazay an-danitro misaotra noho ny hafatra avy amin'ny teninao, tanterao amin'ny tanora izany teninao izany, ka ho tanteraka eo amin'ny fiainan'ny tanora tokoa izany tena fitiavana marina izany, amin'ny anaran'i Jesosy, amen.